Joela toko fahefatra. Amin'izany andro izany indrindra, hoy ny Tompo, dia haveriko amin'ny toerany taloha i Joda sy i Jerosalema. Hangoniko ny hafa firenena rehetra, ka hampidiniko avokoa eo amin'ny lohasaha atao hoe Ny Tompo no mitsara. Eo no hitsarako azy noho izay rehetra nataony tamin'Israely vahoakako sy fananako, ka nampielezany azy tany amin'ny firenen-kafa sy nizarazarany ny taniko. Nanaovany antsapaka ny vahoakako, ka zazalahy no namidiny ho takalona vehivavy janga, ary zazavavy no namidiny hahazoana divay hosotroina. Ianareo kosa, ry Tyro sy i Tsidona, mbaminareo rehetra faritr'i Filistia, inona no tadiavinareo hatao amiko? Moa hamaly faty ahy va ianareo? Raha izany no tadiavinareo hatao amiko, dia hatsingeriko haingana eo an-dohanareo. Nalainareo ny volafotsiko sy ny volamenako ary ny raki-tsarobidiko ka nentinareo any amin'ny tempolinareo. Ary ny mponin'i Joda sy i Jerosalema kosa dia namidinareo tamin'ny Grika mba hampanalavirana ny taniny. Fa hampodiako avy amin'ny tany izay nivarotanareo azy izy, ka hatsingeriko eo an-dohanareo ny ratsy izay nataonareo. Koa hamidiko amin'ny mponin'i Joda ny zanakalahy sy ny zanakavavinareo. Ireo indray hivarotra azy amin'ny Sabeana, izay firenena any lavitra. Izaho Tompo no miteny izany. Antsoiantsoy any amin'ny hafa firenena izao, miomàna hiady, vonony ny miaramilanareo, aoka ny mpiady rehetra hiara-manainga. Tefeo ho sabatra ny lelan'angadin'ombinareo, ary ho lefona ny antsimbarinareo. Aoka na dia ny osa aza mba hihiaka hoe, Mahery aho. Tongava faingana nareo rehetra any amin'ny firenena manodidina any, ka mivoria ao amin'io lohasaha io. Ampidino ao, Tompo ô, ireo maherinao mba hamely azy. Aoka hiara-manainga ireo hafa firenena, ka hiakatra ao amin'ny lohasaha atao hoe, Ny Tompo no mitsara. Eo izao. Tompo no hipetraka hitsara ny hafa firenena rehetra manodidina. Ary hosoy ny antsim-bary hijijana azy toy ny fijinjan'ny vokatra masaka. Avia ianareo hanosihosy azy toy ny fanosy ny voaloboka izay mameno ny famiazana. Mihoatra ny vata fanatazana azy ny divay, eny, be tokoa ny faharatsian'ireo olona ireo. Vahoaka tsy hita isa no tonga ao amin'ny lohasaha fitsarana, fa efa tomotra ny androm-pahatezeran'ny Tompo. Mihamaizina ny masoandro sy ny volana, ary tsy mamiratra intsony ny kintana. Avy ao Tsiôna ny Tompo no manerona, ary avy ao Jerosalema Izy no manandra-peo. Mihorohoro ny tany aman-danitra, fa ny Tompo no fialofan'ny vahoakany, sy fiarovana ho an'ny Israelita. Ary hiaiky ianareo fa Izaho no Tompo Andriamanitrareo, Ilay monina ao Tsiôna tendrombohitro masina. Dia ho tanàna masina i Jerosalema, ka tsy hidiran'ny hafa firenena intsony. Amin'izany andro izany dia hamokatra divay vao ny tendrombohitra. Handriaka ronono ny biby fiompy eny an-kavoana. Hikoriana rano avokoa ny sakelidranon'i Joda, ary hisy loharano hifatsitsitra avy ao an-tranon'ny Tompo ka hanondraka ny lohasahan'i Tsitima. Ho tonga tany lao i Ejipta, ary ho tany efitra foana i Edoma, noho ny herisetra nataony tamin'ny taranak'i Joda, dia ny nandatsahany ra ny tsy manan-tsiny teo amin'izany tany izany. Eny, hambarako ho tsy manan-keloka izy, fa i Joda sy Jerosalema dia honenana mandrakizay, ary Izaho Tompo kosa dia honina ao Tsiôna.